Nananga ni azo ni Orlando Etats-Unis omaly sy Esperance Kopikole Black Nadia miaradia aminy ny tohany sy ny solotena ny Orange Madagascar Rasin'ny Esperance tena serana mpiara-manidina ny taratasim-bola 5 tapitrisa ariary sy loka azony avy amin'ny TV Plus Madagascar tamin'ny nandrombahany amboara tamin'ny lalao Kopikole andiany fahatelo Anotapany Jirama nanomboka sabotsy teo ny herinaratry ny orinasa Tiko andranomanelatra antsirabe sy tsy nalony jiro nanomboka ny taona 5 roarivo ny orinasa raha ny fanazavana nomeny tompony andraikitry ny orinasa dia faly miarabantsika any an-tokantrano indray izay manaraka sy tapaka ny vaovao eto amin'ny TV Plus Madagascar Fala misitika ny tokantrantsika ihany koa ny sampany fampahalalam-bavao amin'izao hoanina izao anatin'ny lohatenim-bavao izay hatrany Tanora mpandraharaha iray mpanondrana lavanila no nisy nakan-keriny tao an-trano ny faran'ny herinandro lasa teo tao Sambava. Ary farany dia azo taratasy fampitandremana avy amin'ny senin lehibe ny faritra Anosy noho ny tsy fanarandalana nataony fampiasana fitaovam-panjakana no voatonona fa tsy fanarandalana nataony ity lehiben'ny faritra Anosy ity raha mpitsy no hisokatra ny fampielezan-kevitra ao amin'ny fifidianana lohany. Raha nasitrika tamin'ny lohatenim-bavao teo dia nanainga ny azon'i Orlando any Etats-Unis omaly sy Esperance Kopikole Black Nadia niaradia aminy ny nitohany sy ny solotenany Orange Madagascar. Noraisin'ny Esperance tena miserana mpiara-manidina ivato moa ny taratasim-bola 5 tapitrisa ariary loka izay azony sy avy amin'ny TV Plus Madagascar tamin'ny androbahany ny amboara nisy lalao Kopikole andihany fahatelo. Naneho ny hafaliany sy ny andeha hisidina ho an'i Orlando Esperance nambara fa mbola anoy ny hira sy mozika ny tenany rehefa avy any Etats-Unis nafapo kosa ny fiaramiasa teo amin'ny TV Plus Madagascar ary rarina ny tohizan'izany hatrany mino avy ao anivon'ny Orange Madagascar fanadihadiana. Faly de faly Esperance Kopikole Black Nadia omaly raha nikadona teny amin'ny serana mpiara-manidina ivato hiazo an'i Orlando Etats-Unis. Natolotry Nelly Ra Johnson ny solotenan'ny filoha le generalin'ny TV Plus Madagascar Nicolas Rabemananjara an'i Esperance omaly teny ivato ny taratasim-bola 5 tapitrisa ariary loka natolotry ny TV Plus ho azy tamin'ny nibatan'ny amboara lehiben'ny Kopikole andihany fahatelo iny. Nandrombahan'ny Esperance ny amboara Kopikole 2015 dia efa noresana tamin'izay hoe nahazo an'ilay chèque 5 tapitrisa ariary Esperance dia ny fanarana mihitsy moa tamin'izay hoe eto am-piangana dia omena en devise en dollar izany ilay 5 tapitrisa ariary dia falin'ny TV Plus Madagascar manolotra an'izay ho an'ny Esperance ho an'ny voyage any Orlando. Ny lazany solotenany Orange Madagascar fa mahafinaritra ny fiaramiasa tamin'ny TV Plus. Araka nefa lazainay tamin'ny fotoanana nylohana n'la loka lehibe ho an'ny Esperance moa izany dia mahafaly anay ary mahafinaritra anay tokoa ny miaraka amin'ny Esperance ny Orlando mandritra n'ity herinandro ity. Izy ity moa izany dia fanasana manokana fa Mozilla ny tena nafana nanolotra an'izay ho an'ny Esperance ka mihiny izahay fa tena afinaritra n'ity miaraka any dia mihiny koa izahay fa itoy ny fiaramiasa miaraka amin'ny TV Plus. Ny saotran'ny ministry ny asa vaventy mivady Roland Ratsiraka kosa ny nenitony Esperance tamin'ny fanomezana ny tapakila fanampiana na hafahana naradian'ny Esperance any Orlando Etats-Unis. Faly de faly amin'izao fandehanana any Etats-Unis miaraka amin'ny Esperance izao. Za moa tantinina dia rehefa nitolorany monsieur ministre Roland Ratsiraka bia anakiray dia tany an Chine za tamin'io fotoana io dia izy ny antso anahy hoe
Non tantino zany no safidiko amena ny lehibe iarakamiko. De izaho moa ohatra ny tampotampoka taminahy fa adidy matoa izy ny safidy mety manana antony manokana izy de nanaika izaho hoe ok oa. De izay zany no natonga izaho hoe tafiaraka aminazy iaraka ho any Orlando. Safidiny manokana zany. Nanaingan'ny rehetra andray anjara amin'ny lalao kopikoly manaraka eo i Espérance ny alohan'ny nandehanany ho any Orlando, Etazonia. Ho antsika rehetrarehetra mandray sanjara amin'ny lalao kopikoly 2016. Tsy mifidy taona afaka manao daholy fa mahafinaritra sady mahita zavatra vaovao ianao no sady mbola mahazo lokako no mahita tany mbola tsy nandanana de mba tsapatsapao vintana de mandray sanjara daholo fa mahafinaritra. Ny solotena ny filotale jeneraly TV Plus Madagasikara, Nicolas Rabe Mananjara, no nanatitra ny Espérance kopikoly Black Nadia teny vato omaly, ny tale ara-barotra eto amin'ny TV Plus Madagasikara, Nelly Ra Johnson. Fa nigadona teto an-tanindrazana omaly ihany koa i Joseph Kopikoly Quick sy firepesan'ny TV Plus Madagasikara telo homianada rehefa avy niala sasatra avy any Seychelles. Mafinatra sady mahatamana hoe Joseph Kopikoly Quick nandrobaka ny coup de cœur tamin'ny lalao kopikoly andihan'ny fahatelo ity ny fialany sasatra izay natao tao Seychelles saika hita tao antoerana avokoa ireo toerana kanto sy mampalaza ny tino city ho koa samihora ny tarika ny delegation ny ona tamin'ireo malagasy ny lalavinaritra tao Seychelles ihany koa i Joseph Kopikoly Quick sy ny mpiasan'ny TV Plus Madagasikara terminata fanadiadiana. Nahafinaritra ny fitsidihana ny nosy Seychelles hoy Joseph Kopikoly Quick teny ampahatongavany teo amin'ny seranam-piaramanidiny vato omaly. Nambarany fa nahafapo ny fialatsasatra na ny ankantony toerana na ny fandaharam-potoana ny andro nijanonany tany toerana. Sambany ihany koa i Joseph no nisitaka ny Madagasikara hatramin'izay. Paradisa hoy izy i Seychelles. Tena misaotra betsaka ny TV Plus aloha tena nahafinaritra hafaliagna tao. Tena nahafinaritra satria maro kilalao natahitagna namonjy nanao plage nitsiditsidiky filohan'ny tourisme tagna de nahazo souvenira nandeha tany tany Pralin nandeha sambo de nisy lalao koa natao tagna zany tena nahafinaritra tsara le mipetraka any Seychelles kelikely fa sy kely sahidena. Notsidihana avokoa ny toera malaza sy be mpitsidika ao Seychelles hoy miora. Ny ona tamin'ny malagasy mila ravinahitra ao Seychelles ihany koa izy efatra mianadany aradi. Nafinaritra be ny fitsangatsanganana ny rahana tamin'ny Joseph tany Seychelles satria nahita ny Anselasio zay en plage anisan'ny tena hoe tafiditra ao anatin'ny telo tsara indrindra eto ambonin'ny tany a. Nafinaritra be mandehandeha eraky sy mahe a nahita ny Pralin zay a de nafinaritra be le izy moa nafinaritra koa niaraka tamin'ny ekipa rehetra tany a nahita malagasy rehetra de mahita ny hafaliany Joseph rehefa le enjehan'le malagasy eny an-dalana sy ny ohatrany hoe tena fantatry ny olona tany izy a fantatry ny olona le kopikoly de nafinaritra be anay. Tonga nitsenany Joseph Kopikoly Quick sy ireo ekipany TV Plus teny vato omaly ihany koa i Nelly Ra Johnson tale ara-barotry ny TV Plus Madagasikara ny solotenany filotale jeneraly Nicolas Rabe Mananjara. Efatra indrindra ona angamontsika anaraka ny akon'izay dian'ny Joseph Kopikoly Quick tany Seychelles izay anombontsika azy ho an'ny rapitso a ny akony ao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ho an'ny fotoana manaraka kosa ny anarantsika ny andindininy izay somary lavalava amin'izay orona tsara fanadidiana mikasika ny dian'ny Joseph tany Seychelles izay. Tozantsika amin'ny lafim-baovao afatanteraka kosa no tapanijira mananomboka ny sabotsy teo ny herinaritra eto amin'ny onasa tiako andranomanelatra ao Antsirabe. Tsy naloha jiro nanomboka ny taona sivy folo arivo ny orinasa raha ny fanazavana azy ny tompona andraikitry ny orinasa tiako ao Antsirabe efa nisy ny fikasana ifampiraharaha ny orinasa tamin'ny jirama hoy ny orinasa tiako saingy izao ndroso tamin'ny fanapahana izao ny jirama hoy izy ireo TV Plus Antsirabe.
Ny sabotsy tokony ho tamin'ny 4 ora sasany hariva no tonga teny amin'ny orinasa Tiko andranomanelatra Antsirabe ny mpiasan'ny Jirama nanapaka ny jiro miazo ny orinasa raha ny fitantaran'ireo mpiasa eto an-toerana. Teto amin'ity andrinjiro ity no notapahan'izy ireo voalohany raha ny fitantaran'ireo mpiandry vavahady nanatry maso. Mbola tsy voalohany orinasa Tiko ny jiro manomboka tamin'ny taona 5 sy 8 arivo raha ny fanazavana azon'ny tompony andraikitry ny orinasa. Efa nisy fikasana ny fampiraraha ataony avy eo anivon'ny Foibe Tiko sy ny Jirama saingy nandray fanapahan-kevitra manokana ny hanapaka ny herinaratra ny Jirama hoy ny tompony andraikitry ny orinasa. Tsy misy endrika politika velively ny fanapahana ny herinaratra, tsy mbola afaka manamarana izany ihany koa izy ireo. Tsy afaka ny teny aloha hoe tsisy fifandraisany, tsy afaka hiteny koa misy fifandraisany fa le izy aloha raha zava-misy zany de ny marina ny hoe misy trotrany Jirama eto a. Zareo mieritreritra hoe misy midina eto amin'izy inona nefa raha ny tena marina zany zay a atramin'izao dia manao maintenance ny usine zany satria raha zay eny taona zay izy ny janona amin'izao zany zay manamboatra mikarakara n'le usine fotsiny aloha atramin'izao fa tsisy production tsisy zavatra tsisy vokatra azo amidy zany. Efa misy ny tompony andraikitra avy any Antananarivo tonga mijery ny zava-misy eto an-toerany. Isaraka izany fihaonana iarahany Tiko sy ny Jirama hamahana ny olana amin'ity herinaratra ity. Tsy nahazoana fanazavana kosa ny avy eo anivon'ny Jirama mahakasika ity fanapahana herinaratra eo anivon'ny orinasa Tiko ity androany. Fampandraraha mpanondrana lavanila iray indray no nisy nakan-kery ny tao Sambava ny zoma alina teo. Teo Bodina iazon'ny tokantrano ity mpandraraha ity no nisy nakan-kery nalain'ny jiolahy ankeriny mangataka vola ireo jiolahy saingy mbola tsy fantatra ny tetibidy atakin'izy ireo hoy ny prefen'ny Sambava ny fianakaviana etsy ankeriny dia tsy andrenesam-peo mahakasika ity fakana ankeriny ity. Mitatra ny vaovao misy any Lambondriana eo amin'ny sarin'ny Rivotra Andrianarintsoa. Tokony tamin'ny 1900 alina ny zoma lasa teo raha iny hiditra ny trano finenany ilay mpiandraraha no nodidinin'ireo olondratsy ny fiarany tondra azy. Navelan'ireo jiolahy kilometatra vitsivitsy miala ny toeram-ponenany ilay mpiandraraha ny fiara ary nifindra fiara hafa izy ireo taorian'izay. Nanaramaso ny manodidina ny tanàna ny mpitandro ny filaminana taorian'izay indrindra ny teny an-dranomasina saingy sy nahitam-bokany. Tsy mbola fantatra hatramin'izao ny toerana mety hitazomana ity mpiandraraha nisy nakan-keriny ity. Olondratsy eo an-toerana sy avy amin'ny toeran-kafa no mety nahavanina ity fankanan-keriny ity hoy ny prefen'ny Sambava. Mpanondrana lavanila ary zanaka mpandraraha lehibe ao Sambava ity lehilahy nisy nakan-keriny ity raha ny vaovao voaray. Misy ny lela vola angatahan'ireo jiolahy saingy tsy fantatra ny tetibidiny hoy ny prefen'ny Sambava hatrany. Mbola mitohy ny fikaroana nataon'ny mpitandro ny filaminana hatramin'izao fotoana izao. Vaovao ny fitaterana nabakabaka kosa mbola ao anatin'ny annexa B mirakitra ireo lisitry ny kompanie voarara misidina andy Eropa treto ny kompanie Air Madagascar. Aorian'ny tombana izay ho ataon'ny teknisiana avy amin'ny vondrona eropeana ny volana febroary 5 sy 8 arivo vao ho fantatra indray na ho tafavoaka na tsia ao anatin'ny annexa B Madagasikara raha nambarany tele jeneraly ny ACM androany sy nambarany fa misy ny fanantenana raha nivokatry ny fanadidiana rehetra natao hatramin'izao izay naneo ny fananana kompanie Air Madagasikara ny fifehezana mirafitra sy fitantanana ny fandriampahalemana anabakabaka mikandrembolinazy ary fidirakotomanala. Tsy mbola afaka misidina ny abakabaka ny vondrona eropeanina treto ny fiaramanidiny ny kompanie pitaterana Air Madagascar. Nambaran'ny tale jeneraly ny ACM nefa fa tsy ho an'ny fivoahana ao amin'ny annexa B ihany no hitadiavam-baolana amin'izao fotoana izao fa ny apaharitra ny fifehezana ny rafitra sy ny fitantanana ny fandriampahalemana manodidina ny fitaterana anabakabaka. Anisan'ireo fikaroham-baolan'ireo ny ady hevitra andatabatra boribory handiniana no avy ny seranam-piaramanidina amin'ny 5 taona ho avy. Anisan'ireo edina hevitra ny atonga ny seranam-piaramanidina afaka andray mpizahatany manapitrisany sy fiaramanidina mihoatra noho ny zakany amin'izao. Ho an'ny fivoahana ao amin'ny annexa B kosa aorian'ny volana febroary 5 sy 8 arivo izao no ho fantatra na ho tafavoaka amin'ny olisitra mainty io na tsy ny Madagasikara. Ny volana février no avy eto ny teknisian'ny union européenne anao ny évaluation io zany a melohan'ny décision ny comité sécurité an'ny Bruxelles amin'ny famoahana amin'ny annexa B. Ny audit rehetra zay natao teto amintsika amin'ny momban'ny nataon'ny organisme internationaux teto amintsika dia mampiseho daholy fa ananantsika le maîtrisen'le système, ananantsika le maîtrisen'le resaka gestionna sécurité opérationnelle io. Zay ny tena important ary mitohitsika amin'izay zavatra zay.
Nakalaza ny andraisam-pirenen'ny OACI androany ASM ka teny amin'ny Brony ASM nakalazana izany. Olantsan'izay tontolo ny fitaterana nabakabaka izay trant misy intsony manomboka izao ny rafitra mpanelanelana ny Air Madagascar sy ny mpamatsy entana ahafahana mampitombo ny volamitra anatin'ny kitambolan'ny kompany. Avatrany tany amin'ny kompany mpitaterana Air Madagascar no mandoa ny vola ny mpamatsy ny entana fa tsy mandany ny chambre de compensation na ny ICHA intsony. Itombo noho izany ny volamiditra amin'ny kompany mpitaterana Air Madagascar fa tsisy ampandy ho alain'ny mpanelanelana intsony io ny fanazavana voaray avy eo anivon'ity kompany ity. Mikandrembolaza sy arvitrako to manalatra andy. Latsaka mbana hatramin'izay ny volamiditra amin'ny Air Madagascar avy amin'ireo mpamatsy entana noho ny fisian'ny chambre de compensation na ny mpanelanelana. Ao amin'ity chambre de compensation ity no manolotra ny facturany daholo ireo mpamatsy entana. Raha mivarotra toerana amin'ny kompany hafa ny Air Madagascar, mankaty amin'ny toeram-pivarotany ny vidin'ny tapakily saingy tsy maintsy ao amin'ny ICAS kosa no manolotra ny facture. Nanapa-kevitra noho izany ny kompany mpitaterana Air Madagascar fa hiala amin'ny mpanelanelana. Raha misy ny fivarotana toerana amin'ny kompany hafa, avy hatrany dia mivantana aty amin'ny Air Madagascar ny vola manomboko izao. Ampitombon'ny volamiditra amin'ny Air Madagascar io fanapaha-kevitra io noho ny tsy fisian'ny ampahandry alain'ny mpanelanelana intsony. Anamaivana ny asan'ny kompany hafa ihany koa io fanapaha-kevitry ny Air Madagascar io ho ny fanazavan'ny Air Madagascar. Vaovao ny fifidianana kosa dia nahazo fampitandremana avy amin'ny seniny lehiben'ny faritra Anosy noho ny fampiasana fitaovam-panjakana ao anatin'ny fampielezan-kevitry ny fifidianana lolona raha nambaran'ny filohan'ny seny androany. Taratasy misy profo tonga teny anivo ny senino nafanana indray ity fepetra fampitandremana ity ho ny filohan'ny seny. Tsy afaka manasazy avy hatrany efa ny seny fa kosa mampitandrina raha ny lalàna mifehy azy mety tonga hatramin'ny fampilazana eny anivon'ny ministeran'ny atotany raha rara toka mbola mitohy ny tsy fanarahan-dalàna ho hatrany ny filohan'ny seny. Misy saina lalàna amin'ray rivondrenarjaona. Misy tranga tsy fanarahan-dalàna sy tsindry ataona tompona andraikitra lehibe maromaro any amin'ny faritra. Raha nambarany solombavavoaka tonga ny voro teny amin'ny foiben'ny seny io arivo eo, nilaza ny filohan'ny seny fa tsy maintsy misy profo afaka mandefa taratasy fampitandremana ny seny. Nahitana profo tsy fanarahan-dalàna ny lehiben'ny faritra Anosy ka antony andefasana taratasy fampitandremana azy ho ny filohan'ny seny. Tena mandray fepetra izay satria izay zao nahita nyresahanareo moa no nahita n'lizy voalohany nareo mpanao gazety dia tonga teto aminay tokoa ilay taratasy izay nataon'ny chef de régionny Anosy. De nandray fepetra zay par rapport amin'izay zavatra araka ny lazain'ny lalàna dia ny interpelenay izy zany a efa ho andeha rehefa avy eo ny taratasy mikasika an'izay zavatra zay. Zany hoe raha ohatra ka misy tranganyzavatra hita misy sezinina ny seny mazava, zany hoe tena tonga aty amin'ny seny misy profo mazava dia tsy maintsy andray fa fepetra ny seny zay. Ny chef de région aloha no nandray an'le acte rehetrarehetra aloha zany atreto hoe izy no nandray an'le acte satria fitaovam-panjakana no nampiasainy, fitombom-panjakana no nampiasainy nanatotosany an'ireny zavatra rehetrarehetra ireny a, dia izy aloha zany a no andraisana an'izay lay interpellation zay fa nroatana ihany koa ministeran'ny interieur mba tsy hiverena an'izay zavatra. Isy solotena avy amin'ireo antoko politika na fikambanana mandray anjara amin'ny fifidianana olona ihany koa andrafitra ny mpikambana tsy maharitra ny seny. Manodidina ny 30 ireo antoko politika anana solotena ao anatin'ny fivorimben'ny seny. Tanjona ny isiny mangarahara amin'ny fifidianana ho ny filohan'ny seny satria anjay anjara amin'ny fanapaha-kevitra amin'ny fampandehanana ny fifidianana amin'ny ankapobeny'ireo mpikambana tsy maharitra ireo. Nisy androany ny fionany senisy ny solotenany antoko politika manerana Anosy mandray anjara amin'ny fifidianan'olona ny 5 Desambra ho avy izao. Ao anatin'ny famarana ny herinandro voalohan'ny COP21 hentitra ny filoha frantsay nampasainy andraikitry ny mpitondra firenena sy ny lehiben'ny governemanta amin'ny fiarovana ny tontolo iainany nambarany fa tsy azo hidovirana ny fiakarany maripana maneran-tany 2 degré raha tsy mandray ny andraikitra ny firenena rehetra. Ho tsarany tantara ho izy ny mpitondra tsy maneho ny fahavononany sy tsy miara-manatontosa ny fifanarana iarovana ny tontolo iainana. Ao anatin'ny Action Day samy naneho ny heviny vaaolana arosony firenena mpandray anjara ka isan'izany i Madagasikara. Ho an'ny minisitry ny tontolo iainana malagasy Ralava Bebo Armisa, tanjona ny hitazana ny maripana sy hiakatra 5.5 degré ho an'ny kontinanta afrikanina amin'ny fanentanana ny fandraisana anjara ny vahoaka rehetra. Nangatany ihany koa ny anonerana ireo firenena lehibe mpanimba ny tontolo iainana ireo firenena ny arangoina.
Amin'ny lafy mba voafantanteraka kosa dia miteraka ahiahy eo amin'ny fisian'ny kolokolo eo anivo ny fitsarana ny fahataran'ny fahatongavana hitatry ny fanadiadiana eny amin'ny mpitsara ranonambaran'ny mpampanolalàna avao Tsoromandidy. Herinandro aorian'ny fanadiadiana ataon'ny mpitandro filaminana mantsy raingana indrindra avao tonga eny anivon'ny fitsarana ny tatitra makasika ny raharaha iray ho iatrahany ireo mpitsara isa miteraka iay amin'ny fisian'ny kolokolo enefa ny fahataran'ny fahatongavan'ny tatitra manomboka izao arak'izany dia misy ny fiaramiasa akaiky eo amin'ny zandary na ny polisy misana ny famotorana ary ny fitsarana anafianganana fanadiadiana raha nitapaka tamin'ny atrikasa ny arahan'ny polisy ny zandary ary ny fitsarana tany majanga ny farany herinandro teo Zorabarjaona rivondrenarantsoa. Ny aikin'ny sekretera mpanjakana misana ny zandarimaria fa miteraka ahiany fisian'ny kolokolo eo amin'ny mpitandro ny filaminana mpanao famotorana sy ny fitsarana ny fahataran'ny tatitra makasika ny fanadiadiana. Manomboka izao kosa noho ny fanatanterana ny fanadiadiana ara-potoana tokony hifanaraka ny tatitra voaray manomboka any amin'ny zandary na polisy mpanao famotorana sy ny mpampanao lalàna. Misy afera judisiera zany ny ataoza valakilaky asa satria rehefa valakilaky ilay izy a dia afaka zany miahiahy na amin'ny mpanao ampety na mpitsara zany. Zay zany ny fanovana tato io zany atao malakilaky. Rehefa mifandray zany ny procureur sy ny mpanao ampety dia isy fampitokisana dia malakilaky voatsaraina ilay olona zany. Ialana amin'ny fisiny mpanelanelana amin'ny raharaha-pitsarana ihany koa ny fanatanterana ny fanadiadiana ara-potoana eo anivon'ny fitsarana na ny traitement en temps réel. Olana amin'ny famotorana ny toratalitasy na dia ara-potoana ihany koa ny tsy fampian'ny fitaovana eo amin'ny mpanao famotorana. Tsy tokony hisintsony ihany koa ny kolokoly eo amin'ny fitsarana noho ny fametrahana ity paikady ity. Misy fiaraha-miasa akaiky sy matotra amin'ny alalan'ny fampiasana telefona na ireo teo flotte telefonika eo amin'ny ireo servisy d'enquête polisy pirenena na zandarimaria sy ny fampanoavana. Izao zavatra atao tia Mahajanga izao zany dia fametrahana ho an'ny cour d'appel ny Mahajanga io fomba fiasa vaovao atao hoe traitement en réel io, izay a mametraka ihany koa aorianany amin'izany famotorana izany a fifanakalozan-kevitra tsy tapaka eo amin'ny mpanao famotorana sy ny fampanoavana izay manara-maso sy manome baiko mikasika izany fantorana izany, ary ialana ahafahana mandresy na miady azo atao fitaovana iadiana amin'ny fanaparapahefana izay mety hisy any amin'ireo mpanao famotorana, ary ihany koa mety hisy aty amin'ny fitsarana satria zavatra mangarahara ny tanjona hotratrarina amin'ny traitement en temps réel. Nisy ny atrikasa niarahan'ny zandary sy ny polisy ary ny fitsarana tany Mahajanga ny herinandro teo ahafahana manatanteraka ny famotorana ara-potoana. Nisy ihany koa ny fanomezana fitaovana ny fitsarana anafanganana ny famotorana ara-potoana. Nanatrika ny famaranana ny atrikasa ny sekretera mpanjakana mihodidin'ny zandarimaria. Andran'izay sehatry ny fitsarana izay hatrany gabraraka ny fifaneraserana ao anatin'ny tokotany fitsarana ao Ambatondrazaka amin'izao raha nambarany mponina avy any an-toerana. Ambarin'ireo mponina fa be loatra ireo mpanera ao amin'ny fitsarana ao Ambatondrazaka tsy maintsy mandany volabe ihany koa ireo olona vao afaka mikarakara ny atao taratasy ao amin'ny fitsarana ho iatrany ny fitarainan'ny mponina tokony isy hijery ny zava-mitranga ao amin'ny fitsarana Ambatondrazaka araka izany ho iatrany ireo solotenany mponina. Zorabarjaona sy Rivo Frantsenarjaona. Mivadika eo toy ny toerana fifaneraserany olon-drehetra toy ny any anaty toeram-pivarotana ny ao amin'ny fitsarana ao Ambatondrazaka raha nitatitra avy amin'ny solotenany mponina. Teraka ahiany fisian'ny kolokolo ny fisian'ny mpanera ao amin'ny fitsarana ary tsy afaka manao raharaha ao amin'ny fitsarana raha tsy mandalo amin'ireo mpanera ny olontsotra manandraraha hoy ireo fikamanana miaro ny zon'olombelona. Toy ndreo a orinasa fitetavam-bola ny tribunal na Ambatondrazaka feno loatra ny rabateur ao anatiny a, feno loatra ilay huissier provisoire izay tena mampikaikaika vahoaka na any an-tsena ianao na any anaty mangazay ianao a dia samy malala zany ny vahoaka rehetrarehetra ao fa hoe tena tsy mahatokontsony ny fitsarana Ambatondrazaka. Vao miditra fotsiny tomobila izay nitondra anay dia migadona eo am'ntokontany mpitsarana hifandrombahany izay satria fantatra hoe vatian-Tananarivo. Dia raikitra amin'izay malala mpitsara zao zay ho aiza nareo inona andraraha atao ato viteny eo io vetivety kely manao an'io tsisy atahorana io. Tokony hojerena akaiky ny makasika ny zava-mitranga ao amin'ny fitsarana ao Ambatondrazaka raha nambarany solotena mponina avy any an-toerana sy ny fikambanana miaron'ny zon'olombelona hatrany. Angatahanay a anaovana fanadiadiana hoe iza marina ny tena lesoko ao anatin'io rehetrarehetra io. Ambaranay fa izao zavatra nataonao izay a dia efa neloavany taratasy lasa ny filohan'ny repoblika ny prime ministra, ministra fitsarana, procureur general satria tena vahoaka aman'arivony a aman'alina aman'etsiny a no mijaly sy mitoreo amin'ny fitsarana Ambatondrazaka io.
nisy andro aniva landresaka ho an'ny mpanao gazety niarahan'ny solotenany mponina sy ny mpiambana ao amin'ny afary malagasy namakina bantsilana ny olana amin'ny fitsarana ao Ambatondrazak. Vaovao ny fampianarana kosa indray ny tokony atsinasana nomikandro anitra ireo mpampianatra FRAM eny amin'ny zapitala tamaty. Noho ny tsimbolana resindrisy ireo ny tamikaramana nomboka ny volana mey tamin'ity tantika hatramin'n'ity volana desambra ity moa na tonga ireo mpampianatra FRAM izay nanapa-kevitra ny tokony ranambaran'izy ireo andro anitra ambarana ireo mpampianatra FRAM fa tsy hijanona amin'ny fitokonana raha tsisy misy valiny fitakian'izy ireo ranambaran'ny ministeran'ny vola kosa dia noho ny fanamarinana tsy maintsy atao tamin'ny taratasy rehetra mahakasika ireo mpampianatra FRAM ireo no mety nitarika ny fahatarana teo amin'ny fandoavana ny tamikaramany fanadadinina rindra teny amin'ny sary ivarasata. Efa valo volana izao no tsimbolana arahin'ny tampon-karamany ireo mpampianatra FRAM miisa 5 amin'ny zapin'ny talatamaty raha ny fitarainan'izy ireo. Laza ho tsy maintsy niditra tamin'ny fitokonana izy ireo nanomboka androany ho fitakiana izay tampon-karamany izay raha ny fanazavan'ireo mpampianatra FRAM. Efa nisy ihany fampahafantarana nataon'ireo mpampianatra FRAM ireo teny amin'ny ministeran'ny fampianarana fa saingy mbola tsy nahitana valiny izany hatramin'izao raha nambarany iray tamin'ireo mpampianatra. Ampiatanteraka ny fampianarana ihany koa ireo mpampianatra FRAM eny amin'ny zapin'ny talatamaty mandra-pahazahoana vahaolana mivaingana amin'ny fitakiny. Mbola itoy atreny amin'ny Cisco ihany koa ny fitokonana raha ny fanazavan'izy ireo. Ny antony anaovanay an'ilay fitokonana eto amin'ity nivoana zap ity izany a dia noho ny fahatsapahnay fa efa tsy ara-drariny loatra no mahazo ny mpampianatra FRAM satria tsy mbola mivoaka ny subvention anay a efa nandritra ny fotoana maromaro nomboka tamin'ny volana mey ka hatramin'izao. De eto zany zay manomboka manetra ny sainy tompona andraikitra hoe eto zay nanatra ny fitokonana de raha ohatra ka mbola tsy mivoaka izy io a de hoentinay aparitaka any amin'ny Cisco io a amin'ny andro rahapitso de eo zay a no manapa-kevitra inona ny tokony atao satria efa tsirariny loatra no mahazo any mpampianatra FRAM izay zany mahatonga anay manentana rehetrarehetra hoe aleo mirahina mba isy eno amin'izay satria le mpampianatra tsisy mieny mihitsiny raha mbola tsy mandray andraikitra zany tompona andraikitra am'le fikarakaran'la subventionnay efa ho torabimestre de ito foana io ary tsy hampianatra mihitsy zay satria tsy afaka mpianatra zay raha ohatra ka olona nona zay aloha zany ny antony hoe tsy maintsy eto foana zay aloha. Efa eo ampikarakarana ny famoahana ny tampon-karama volana meka hatramin'ny volana aogostra kosa ny ministeran'ny vola amin'izao raha ny fanazavana. Noho ny fanamarinana nataon'ny ministera amin'ireo atota taratasy mikasika an'ireo mpampianatra FRAM no isany nahatonga ny fahatarana teo amin'ny fandoavana izany raha nambarany teo anivon'ny ministeran'ny vola hatrany. Amin'ny vaovaon'ny fiarahamonina trangery mahavariana sady mampalahelo tao Manjanga kosa no taterina amintsika manaraka izao satria dia ankizy lahy mpiraitam-po 10 sy 7 no indray niarany tsy fahatombanana ara-batana ao amin'ny tanànan'ny Manjanga moa ity tranga ity sady kely dia kely mantsy ny lohan'izy ireo sy ny vatany ary tsy mbola mahay miteny ihany koa. Sara milanja folo kilao ny zokin'ny 10 ary 3 kilao kosa ilay zanitra ny izay 3 tsy mianatra izy ireo satria tsy afaka tsy mianatra izy ireo satria tsy mitendry ary tsy mitovy amin'ny fitombony ankizy mitovy fotoana amin'izy ireo ihany koa ny abeny olana mandray aman-dreny mitaiza azy ireo satria tsy dia mahazo teny tsara ihany koa izy ireo raha nambarany iray andy ambondrina ao Mazanga moa no toeram-ponena an'izy ireo mitatitra ny vaovao izy Rabarjona eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarintsoa. Fitomena da izy ireo no naterany ray aman-dreniny zaza fahefatra idadakely 10 izy amin'izao tsy hampiatsa sakilao akory izy voateraka rehefa tsikaritry ny reny nandritra ny fitondrana vohoka fa tsy ara-dalàna ny fitombony 3 kosa i Berlin mbola tsy hampilanja ihany koa tamin'ny teraka ary izy no zaza faheniny tomombana tsara avokoa nefa ny vatana sy ny sainy pretapo amin'izy ireo. Fitondrana vohoka anazy zany dia tena azohony izy fa kely izy mbola agnaty kibo dia tena azohony sara fa hoe kely tsy mitombo mihitsy zany izy dia mandeha misafo zany dia lasa mikalkile amin'nyraha zany amin'ny rasaza aminazy hoe izy ity moa diso volana anao sa ohatrany hoe izy ity sy normaly dia iaho reniny zany dia efa tena mahazohono anazy fa hoe sy normaly izy dadakely tena sy minono misy izy satria sy ombolohanony zany le vavany lasa kely be dia lasa sy minono za izy i dadakely zany lasa 10 zany izy eo i berle zany 3 tsy miteny izy ireo lahary tsy afaka ampianarina satria sarotra ho azy ireo ny mandray resaka manahirana ihany koa ny mpitaiza azy ireo satria somary maditry dadakely sy Berlin hoy ny rainy ireo amin'izay zany mbola tsisy mianatra ny fomba fitaizanandreo moa dia tena manimanahirana ihany satria eo amin'ny fanarana maso anazy eto amin'ny
tokotany misy atena moa zany tsy de tokotany misy lakoro. Ireo moa sa raha zaza hoe azo tenenina hoe milalova tsara mipetraka kelikely de efa lasa amizay dajeda izy tsy raha mahay miverina rehefa lasa de lasa manimanahirana zany le fitaizana anazy am'le fagnaraha-maso anazy. Re aloha de tena mitady fanampiana, ny fanampiana tena ilaina aminazy zany de ny de efa miresaka hoe fikarakara fitaizagna anazy e, zay zany tena zavatra manahirana anay loatra. Numéro anay zany 0033 79 428 34. Ao Ambondrina ao Mahajanga izy ireo no mipetraka ary tsy misy miasa avokoa ny ray aman-dreny ny dadakely sy Berlin ary ireo dimy mianada namany ihany koa. Fa lafim-bavao afa tanteraka kosa indray dia tonga maro nanatrika ny fampivoriana voalohany hiteny soavin'ny Merina Sabotsy lasa teo ny fianakaviamben'ny mpanao gazety ankoatra ny fananana ara-panatanjahantena eo amin'ny taranja football ho an'ny mpanao gazety lehilahy izay nifanahatrana tamin'ny ekipan'ny artista, nisy ihany koa ny lalao ara-pirahalahiana tamin'ny taranja basket ny ao na mpanao gazety vehivavy sy ny ekipan'ny BBC dama nofaranana tamin'ny fiaraha-misakafo ny fiarahana mpanao gazety ny Sabotsy lasa teo. Fanadadiana eo amin'ny sarin'ny Omegarana Efitsona. Ny lalao ara-pirahalahiana teo amin'ny mpanao gazety vehivavy sy ny ekipan'ny BBC vehivavy no nanokatra ny fiarahana teny Soavin'ny Merina ny Sabotsy lasa teo. Tao anatin'ny ambiansa tanteraka no nanaovana ny lalao. Maro be ireo mpanao gazety nanotrona no tsy nitsahatra nanome torohevitra sy nanohana hatramin'ny farany ny ekipan'ny mpanao gazety. Nanana tombony kokoa nefa ny ekipan'ny BBC amin'ny fananan'izy ireo traikefa. Lavon'ny ekipan'ny BBC arak'izany ny ekipan'ny mpanao gazety vehivavy. Ankoatra ny fampizarana traikefa, fiomanana sady amin'ny tournoi mafy be karakarain'izy ireo ny fandraisana anjara tamin'ny ity lalao ara-pirahalahiana ity ho ny avy amin'ny BBC. Mitondra fanazaran-tena ho anay a dia entina mivelatra amin'ny zavatra izay fananaovana entraînement amin'izay. Afaka mandray anjara daholo tompoko izay teanao dia manasa anareo izay andray anjara rehefa ohatra izany hoe matsapa-tena izy hoe vehivavy dia afaka mandray anjara dia ny fandaram-potoana 19-20 ny phase éliminatoire 23 kosa no phase finale sy demi-finale tompoko. Na iza na iza izy ka vonona dia mandray tanandreo anareo ny club BBC. Eo amin'ny fanohanana koa dia angatahanay ho anay BBC veteran mba hisy olona malala tanana nampianay tompoko. Lalao baolina kitra ny fanondrianan'ny ekipan'ny mpanao gazety lehilahy sy ny artista kosa ny nanoizana ny fotoana taorian'izay. Nafana ny lalao naderesin'ny ekipan'ny artista aza ny ekipan'ny mpanao gazety. Ny ekipan'ny artista izay efa manana traikefa kokoa, telo norainy ny isan'isarahan'ireo tota tamin'ny fiafaran'ny lalao. Fiaraha-misakafo kosa ny nanoizana ny fiarahana miala voly ny Sabotsy teo. Samy nahazo ny anjarany avokoa ireo rehetra tonga nanatrika ity fihaonan'ny mpanao gazety ity. Etsika izay natao ampifondronana ireo mpanao gazety sy alana mirotoroto ny asa fanaovan-gazety ho ny mpikarakara. Maro moa ireo mpanao gazety tonga nanatrika ity etsika nytanterahana ny Sabotsy lasa teo teny Soavin'ny Merina ity. Dia iny ihany koa nentina maranana ny vaovao nasionaly tamin'ity alin'ny alatsinainy ity. Aza mbola misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara satria dia hoarahanao indray izao ny vaovaoparitra ary hoarahanao. Aorian'izay ny fandarana Miobi Kids izay mianadakosa mipetraka veloma ho an'ny rampitso indray veloma tompoko. Veloma tompoko.